Mamela anao aho. Nosoratan'i Andriamampionona Harena Sarobidy. Ireo nanome aina ny tantara, Ny Aina Mickaëla, Val, Daniel Gabin, Haja, niaraka tamin'i Katia. Hatsindrianantenaina ny tompon'andraikitra. Harena Sarobidy no nandre feo. Hum, dia voaroaka indray izany ity ialahy ry sahaza. Tsy azoko tsara koa ange ny nahavoaroaka ahy. Ohatran'ny zavatra tsy nataoko akory no nanendrikendrehina anah nefa dia io asa io sisa no mba hany andrandrainay amin'ny fiainanay telo mianaka. Dia aiza izany izao no hahita sakafo hariva? Eo aho za miasa mbola sahirana ery. Koa mainka aho fa izao tsisy izao indray. Dia sanatria ve ka composé kely sy varotra ny taty ery indray no mba nataonay sakafo e? Ary ny fianaran'i Narindra zandriko? Aleo aloha ity frais-ko ity no hividianana sakafo androany hariva. Dia mandeha tongotra aho aloha izany androany. Varotra ny taty izany mba hitadiavana sakafo rahampitso aloha. Dia efa izay hitranga eo rangahy aleo hitranga eo fa tsy raharahako e. Za indray tsy hanome tsiny an'Andriamanitra izany. Raha avela voaroaka sy voaendrikendrika tamin'ny zavatra tsy nataoko aho dia mino aho fa mbola misy asa tsaratsara kokoa nomaniny ho ahy any. Fa loza ho an'ny mpanendrikendrika. Zay fa bonce e! Tsisy antony tokony ho voretako amin'ity asa efa tsy anjara ity intsony koa. Aza matahotra ianao papa chéri a! Efa vita seza ny aty. Ka na inon-kidona na inon-kihatra za tsy hiala aminao. Tsy hanome tsiny anao rahoviana na oviana aho. Ary aleo amin'izay aloha hody fa sao dia ho lasa adala eto ny farany. Mitabataba rery amin'ity andro efa ho hariva. Ah, very tokoa moa izao. Oay le ty e! Kay efa amin'ny dimy sasany nefa mbola andeha tongotra hatraty Andranomanelatra ka hatrany Antombotsoa. Ary aleo andeha mafimafy raha izany fa hisy azy ao indray izay taty sy Narindra raha taraiky be aty aho. O ry Lalaina a! Lalaina a! Oh! Fa inona ihany ity mahatamana andreo amin'ny WC ity e? Ho tamy eo ihany nge Rabainina sy Rabôfy e! Tena. Tena maninona a? Fa misy inona e? Fa nga lasa moana atao koa moa ty ndry? Manao test de grossesse nge lesy za e! Ahoana tsara hoe? Fa nga hiahiana ho. Ie! Tato ato aho nahatsapa ohatry ny hafahafa zany dia naleoko mihitsy aloha nanao test. Dia dia nahoana? Dia tena positif lesy ry mamy a! Aa! Tena sira ve ndry? Eny hoa! Bevoka aho! Masina Maria ô! Loza inona koa re ty e! Loza? Loza amin'lah ve lesy zany? Aa! Tsy hoe zany fa mivoaha ato mihitsy aloha ndry dia any amin'ny salon tsika miresaka tsara. Zay fa miandry an-dry ihany aho e! Dia haingana fa sao tamy eo ary Rabainina e! Ok ary e! Vetivety chérie a! Kay! Marary ahy izany lohako izany marina. Kay! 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 Oadray marina! Fa maninona aty anaty ala be aty koa ary aho aty? Hay izay vao tadidiko. Kay tokoa moa izany nisy nanendaka ilay nandeha tongotra teo. Mba niaro tena ihany aho tamin'ilay jiolahy efatra saika hanendaka ahy teo ireny fa nisy namely tampoka ny tamin'ny hazo ny lohako tao aoriana dia tsy nahatsiaro tena intsony aho avy eo. Tena calcium fotsiny sisa aty an-koditrako marina. Fa dia tena lasan-dry zalahy avotra amin'ny ba kiraro ve rangahy? Tssy, dia le mba vola kely mba tokony hividianana vary hariva koa ty dia lasa re e! Nefa dia iny ihany no nahatonga ahy handeha tongotra teo. Le ty e! Tsy misy mafimafy noho izany ngahy e! Aiza aby lisany teo e! Ho eto ihany koa izay vola kely iny fa mbola ho soloin'i Jesosy vola be koa iny e! Maty aho volako. Dia inona re no ataoko an'ity lalaina ity e? Bevoka hono izy. Poa! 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 Iza koa no hanambady mpiasa kely ato an-tranonay izany? Angamba ataon-dRabainina mama ahy amin'izany a! Sady tsy hatakaloko an'i Sonia na oviana na oviana izany io e! Mba natao fanalana andro amin'ity za irery lava ato an-trano ity fotsiny izy. Kanefa koa nge raha lalaina izany tsy ho azo velively amin'izany resaka fanalana zaza izany mihitsy fa tsy maintsy tonga dia fika hafa no ketrehana. Humm. Dia ho tapitra hatreo moa izany ity revintsika ity ry lalaina kely fa ho atao sesitany amin'izay ndry a. Mila mitady hevitra aloha aho mba hitazomana ny vavan'iny tsy hitati-bolana any amin'izy mivady fa raha izy manko tsy hanaiky hizaka an'io irery izany. Oay, iny izy iny tamin'iny fa aleo aloha aho mody hanao miramirana. Nts, io indray dia mody miramirana io kanefa malokendrika be ery tazako teo. Aa ka, tsy izany hoa ry Malala a. Ein? Mipetraha aloha e. Eny ary e, dia inona amin'izay ilay olana? Andray, dia aza tezitra ohatran'io moa fa za koa ange mba faly ihany hoe hanan-janaka amin'izay tsika e, saingy. Saingy ahoana? Tsy hitako nge lesy ny olana e! Elah ary ty miandry lova fotsiny sisa. Trano be ty ve lesy dia ampanahy a! Ka tsy zany hoa le olana fa ty rabainina ty e! Hitan-dry ihany izy amle mifidifidy sarangan'olona ty. Raha fantany hoe mpanampy ato an-trano ihany no vinatony dia asa fotsiny. Andray kosa ry mamy. Henoy aloha ahy e! Zao andeha no ataontsika. Andriamanitra ô, toa efa ela ihany izay dia tongotra nataoko izay nefa toa mbola tsy tafavoaka amin'ity ala be ity ihany aho marina. Fa ahoana ary izany? Aiza ho aiza aty an-tombontsoa tokoa moa izahay io izany? Sa ve mbola Andranomanelatra? Hum, dia inona tokoa moa izany izao no ataoko raha tafavoaka amin'ity ala be ity aho e? Dia boridana be eo imasom-bahoaka eo ve? Sa mety efa mba tsisy olona mivoaka intsony angamba amin'izany ka? Raha tsy hoe mpamosavy angaha? Ah, fomba hidirana ao an-trano raika? Tsy mety kosa aloha raha izao paoziko izao no hitan'i Taty sy Narindra raha vao hiditra ao am-baravarana ao aho ka. Sa hamaky trano? Aa, ny fomba hivoahana tato aza mbola tsy fantatra ko. Aleo indray itsy lalana itsy no aleha. Mba azo mitambatambazina kosa lalaina mba tsy hiteny amin-dRabaina sy Rabofy aloha. Allô? Le ty e. Dia zao ve rangahy lisany vao miantso le. Efa impiry aho niantso teo fa tsisy mandray telefaonina mihitsy lisany. Sa tsy te hiandra intsony? Tss, zao fa ela be zany e. Henoy aho. Ataoko fa efa hainareo tsianjery tsara ny miditra ao an-dakozia misy an'i Lalaina a. Varavarana mankao aminy dondony kely fotsiny fa vohaina io. Sss. Satria izy mihitsy ilay ho kidnapper Lisa zao dia zao a! Dia ho eto any anaty ala any dia vonoinareo any. Izay hanaovanareo azy any fa vonoy fotsiny, izay ny fantatro. Aa, tsy mamo aho ka! Omeko saosy be dia be Lisa any raha mahavita an'izay. Vatan-dreny sao tsy mahay tsara ka ho henon-dRabainina sy Rabofy aho a! Dia miala amin'izay indray aho raha izay. Izay! Ka efa hoe zao dia zao fa lisa ve marenina e! Malaky! Oay, ohatry ny misy mandondona izany. Izany. Midira fa tsy mihidy intsony io ry Mamy a! Tsy mahita tory indray angaha Mamy izany e? Izy manko midongy atory aty amiko foana isak'izay tsy mahita tory lava izao. Sa mbola miasa saina amin'ilay za bevoka? Hum, te hanao aminy eo ka. Odry, ary fa maninona ary izy no mbola mandondona ihany e? Sa ve ka mbola tafahidiko ihany angamba ilay varavarana tao? Ary aiza koa izay olona eo e? Mamy a! Mamy! Aa, tena leo aho marina e. Aleo mihitsy aloha hiviretaka eto amin'ny tany eto indray aho haka aina. Ary sao marina ary raha aty ka tratran'ny tambery tany e. Sa ve ka nasian'ny zalahy ireny fanafody? Ty izaho koa e. Dia tena hoe miviretaka amin'ny tany tokoa moa izany sady amin'izay mitsabaka tsara ery ity tongotra. Raha misy mahita amin'izao aho a! Fa indrindra moa ity izaho miboridana be ity. Ary aleo calme tsara amin'izay fa sao marina ka hivika tanteraka eto aho. Oay! Toa tena mahare feom-behivavy mikikiaka anie za zany e! Fa aiza anefa? Ary mba ataon'ireo inona ary izany? Aiza e? Ah, sao mba ato ambadik'ity lobolobo be ity ary? Aleo marina hoe ladiladiana eto dia hita eo hoe mivoaka aiza ary ity. Ry lanitra! Io tokoa ary fa mitady aolan-dreo ange izany vehivavy fatoran-dreo izany e! Dia dia ataon-dry mibandy iray anankiray iny inona koa ary iny antsy iray iny? Ah, tsy manaiky an'izao intsony kosa aho ka. Aleo asiako ireto fa bandy roa fotsiny ireto e. Ahita alisany anio. Aiza matahotra e. Hanampy anao anie izaho fa tsy hoe hanina anao akory e. Ao aloha vahako moramora ny tongotrao sy ny tananao ireo fa hitako hoe mijaly loatra ianao amin'ny voagejan'ireto mafy. Avy eo izay vao ny lamba mamatotra ny vavanao. Izay. Vita izay ireto. Ao. Ny vava sisa. Aa, aza dia dinihana be aho fa menatra e. Tsy olon-dia araka ny fiheveran'ilay jiolahy anankiroa teo izany aho fa olon-tsotra toa anareo ihany. Saingy nisy nanendaka dia narian'ireo taty koa. Izay re no mahatonga anà ho caleçon sisa ny aty amiko e. Dia mahatonga anà mihosina amin'ny vovoka sy ny ravin-javatra ihany koa dia niditra tato anaty lobolobo satria maika ny hamonjy anao. Soa ihany tokoa fa mba voaendaka dia nifanena taty tsika. Raha tsy izany dia asa fotsiny izay nanaovandreo anao teo. Eo! Odry! Hay ve za ty ka miteny irery e? Torana tato kay izy. Kay, toa marary be aza ny lohako izany. Dia ny sandriko koa. Ary f'aiza koa ary aho izany e? Toa, toa tsy ao an-trano. Hay! Hay tokoa moa izany izy naka an-keriny e! Dia maty ve sa tsia e? Ary tanan'iza koa ary izany mamihana avy any an-damosiko izany? Aleo aloha ny hiarina eto mihitsy fa tsy. Ah! Mama! Olon-dia! Olon-dia! Oay! Aiza? Aiza? Ianao f'iza indray? Aza manatona aty! Andray kosa e! Olon-dia ve dia hanana caleçon ohatr'izao? Eny e! Mihosom-bovoka loatra angamba za aty dia tsy hita tsara ny endrika. Aza manatona aty hoa a! Za anie mahay karate be e! Olona mahay karate be zany tonga dia mamono be. Folakeo aby ireo tananao sy tongotrao ireo fa hein! Manatona eo ihany. Sady tandremo fa basy ity an-tanako ity a! Raha vao tratran'ity koa ianao tonga dia maty sur place. Tena tsy misangy an izay a! Inona koa ary ny rediredin'ity vehivavy ity e? Tapa-kazo iny avy ko lazainy fa basy ah basy. Ny tanany mitazona an'ilay izy aza mangovitra. Tena matahotra izy izany fa aleo aloha ampisehoako azy hoe tsy olon-dia aho ka. Andriamanitra ô! Voadaka vetivety ety an-tanako marina ilay tapa-kazo teo dia lasa. Olon-dia mahay karate kay. Ary aleo handositra ihany raha izany ka. Ho aiza? Ah! Aza tazomina! Mifona e! Mifona re e! Aza hohanina! Ary aiza misafoakafoaka ohatran'io moa fa tsisy hihinana anao izany eo e! Tsy olon-dia izany hoa za! Za ihany ity, ilay olona nanavotra anao tamin'ny alina teo. An? Tadidio kely vetivety aloha anie e! Nisy jiolahy anankiroa nitondra anao taty dia naika hanolana anao sy hamono anao. Fa soa ihany aloha fa nalaky hitako a! Io kosa izy fa mba calme ka. Ary aleo izy tsy tazomiko intsony. Tadidy ve? Tena ohatran'ny mbola tsy ao tsara anie izany vehivavy izany e. Sa nasian-dry zalahy fanafody koa? Jereo ity izy toa mierikerika be. Sady ohatran'ny tady hitomany ho azy izany. Zay ary ny lahy sahaza fa mitomany ilay zanak'olona. Fa fa misy inona e? Sao zava-misy izao ve dia tsy hampitomany e? Eny e, marina izany. Fa tadidinao daholo amin'izay angamba e? Sa mbola matahotra anah ihany? Aa, tadidy ka. Kay Perros d'Assise miasa ao amin'ilay trano iasako ao avaratra ao ihany ireny olona mitady hamono ahy teo ireny. Tena tsy nampoiziko. Izao dia izao ihany aho dia hody dia tantaraiko amin'i Mamy daholo izao. Ndao ary e! Sady efa mazava tsara ity ny lalana. Za koa maika hody mihitsy sao dia hanapaka lalan-drano taty sy ny zandriko eo. Dia ahoana anefa izao Paozinao zao ary ka. Eny tokoa. Ianao aloha sao mba afaka mitady akanjo ho anah e. Dia aiza anefa? Sa hangalatra lamban'olona mitapy eny rehetra eny ve? Aiza kosa e. Ianao teo milaza hoe ety amin'ny manodidina ety ihany no miasa. Ka mbola lavidavitra anie izany e. Sady kamo be ary raha mbola hiverina aty. Sa. Eny e, misy olona fantatro izay aloha ety akaikikaiky ety dia aleo izy no mba hindramana akanjo. Kanefa koa ilay olona somary misimisy toetra izay ihany. Mba andramo ihany aloha e. Tena oainina be amin'izao kosa aho ka. Eny ary e. Tonga dia mba misasa izany mandra-pahatongako. Itsy tazako itsy misy loharano dia eto ihany ny fotoanantsika avy eo. Ok ary e. Izay fa lasa ary aho. Oay, eny tokoa. Andraso aloha. Ie. Iza tokoa moa ny anaranao? Lalaina no anarako. Ny ahy indray sahaza. Ohatran'ny nahita mangazay aho tery andrefana tery tamin'ny alina. Fa aleo tokoa aloha mba ho eny aho. Aza mihetsika! Oay letia e! Fa iza koa izany olona ato aorianako ato izany? Aza hitako ka niverina indray ilay jiolahy tamin'ny alina Ambony tsara ireny. ny tanany. Dia mitodia moramora aty. Ary ohatran'ny feo amin'i Mirado anie izany henoko izany e! Haingana e! Aleo ihany aloha manaraka izay teniny e! Ojy, ary toa sahaza le. Ah, tena tsy mandainga ny sofiko fa tena ialahy tokoa ity marina. Fa ahoana koa ary izao paozinareo izao sahaza? Mbola salama saina tsara lesy ah. Fa nisy nanendaka fotsiny dia narindreo taty. Inona ary tezitezitra aty e? Andao ary aloha lahy misasa vetivety dia miakanjoa fa any anaty fiara tsika miresaka e. Fa mba omeo izay azo hohanina any aloha raha mba misy fa tena legioma be aho zany marina a. Efa hoe any anaty fiara hoa no miresaka fa ndana misasa vetivety e. Ametrahako akanjo eo lahy fa mahamenatra ana amin'ny ekipako mahita ny paozin'ny lahy zao. Ary sao dia mba misy taratasy stylo ary any aloha e? Ie misy ty ka! Fa atao inn? Eto aty fotsiny aloha dia mba tonga dia alaivo aloha ilay akanjo e! Fa rehefa avy eo miresaka tsika sy elah. Ty ary e! Misaotra. Lasa vetivety aho. Ary aloha aloha soratako eto ity dia hapetrako eto amin'ity toerana nifanenana ity. Zay. Aiza no misy vatokely? Ah, itsy misy ka. Aleo tsindriako amin'ity taratasy ity a, amin'izay tsy tsofin'ny rivotra. Aoh! Mino kosa aho fa ho hitany io a. Nefa, nefa ohatran'ny tsy te handeha indray aho raha tsy mahita azy mihitsy aloha. Oadray! Ary kay mbola eto ihany le ty fa tsy nisasa akory. Haingana moa e! Ty le akanjo. Allô? Fa farany sahaza? Ie, efa hita izy ka. Nahita an'ilay akanjo ihany aho Tiana dia tsy tao aza ilay olona. Dia ho tezitra ve izao sa aza hoe nangalatra akanjon'olona nitapy teny an-tokotany teny aho? Ss, zara anie ary mba nisahirana nitady an'ity tany aho. Izy indray no miverina aty amin'ny manaraka manatitra azy indray. Odry, ary nankaiza? Toa tsy intsony koa izy teo. Sady tsy tazako misafo ery amin'ilay loharano kely ery koa. Dia nankaiza ary? Sa mety mbola lasa nandehandeha any indray izany fa dia miandry azy eto indray izany ko. Ary ohatra misy fiaran'ny polisy izany fa aleo tonga dia sakanana haingana aloha dia hoentina any aminay. Ry tazako amin'ny arabe ery tokoa izany, sady mandeha milamina be izy izany fa aleo any hitsetsenkana dia tafavoaka amin'ny arabe koa. Fa tsy maintsy mandalo eo koa ireo avy eo e, dia sakanako. Izay kosa fa tonga aho. Io kosa rehefa mba nijanona kely fa nisy namandreo anankiray andeha hipipi io. Oadray! Ary ary ohatran'ny mahita ny zaza ange izaho izany ao anatin'ilay fiaran'ny polisy e! Toa toa lasa nadio tampoka izany ity izy sady manao kasikety sy akanjo polisy. Fa ahoana koa ary izaho? Dia iza izany ilay zaza ohatran'ny olon-dehibe tao anaty ala tao? Io, io tokoa fa mbola eny an-tanana nefa ilay bracelet kely vita amin'ny kofehy kely menamena. Raklaody a! Eh Raklaody a! Io fa mitodika. Le ty lesy. Andao andeha fa tsy. Ny sofiko velona alodalovana sa ahoana e? Toa Raklaody hono ny anarany. Fa tsy sahaza. Aa! Za koa ve dia hivaky loha amin'izany fa apetrako eo amin'ilay toerana fotsiny aloha ity akanjo ity dia lasa aho. Tsy rarahako na matotoa an'ilay kambana amin'i Raklaody iny na inona fa mba nanavotra ahy fotsiny izy dia izay. Ary aleo aterina haingana ity dia mitady polisy hafa any akaikikaiky any ka. Kay moa ao fa mifona ary lesy sahaza. Tsy antso olona amin'izany rakilaoty izany intsony aho. Ao moa lesy fa folaka ny tanako ah. Zany ny ainako te anao. Hita fa teo rakilaoty eo ty fa mody gisa eo. Ialahy hoa a. Maninona marina lesy raha atao pratique amin'izay le tara-pitiavan-dRaklody sy Noeline nataon'i Lasy Sandy théâtre tamin'ny fahiny ireny e? Ary nenareo sy Narindra, elah koa aza mba tsy sahy. Tssy! Zandrin'lah ange ka mbola mianatra e! Sady elah mihitsy aza namono anah voalohany eo. Ny ahy mba fahatahorana finamanantsika ho rava fotsiny. Fa ny an'lah i Sandy mihitsy no atahorana. Ka ny anah koa ange lesy fahatahorana ny finamananay Sandy ho rava ihany e! Sady polisy tsy ao an-trano lava aty ve lisy no mba ho vadin'ny zandriko a! Rehefa vita tsara aloha ny fianarany dia ho hita eo e! Rehefa hitako hoe tena manana an'i Jesosy sady matotra no tsy miovaova sy te ho responsable aminy ialahy vao manaiky ahy e! Fa izaho heverin'lah tsy manana an'i Jesosy? Eny ho ahy e! Andriko foana izy na oviana na oviana e! Fa mba lazao aminah an'izay lty ny fomba nahitan'laisany anah? Tsy eo ny mitady resaka andaniana lalana fotsiny eto. Ohatry ny hoe malaina ery nareo hitantara. Teneno amin'izay e! Ka tsy te hamaly an'izany fanontanian'lah zany mihitsy aho raha ny tena marina. Fa maninona? Ka mety alahelo be anie lah raha tsy mahay miresaka azy tsara. Tsy azoko. Tsy hitako hoe inona no tokony hampalahelo ahy tamin'ny fomba nahitanareo ahy. Ka avy tamin'ny tefy le mpiara-miasa akaikin'ny lahy indrindra iny mihitsy ange no nahafantaranay ny nisy an'lah e! Avy tamin'ny tefy? Fa ahoana koa no nahafantarany hoe voaendaka aho dia natsipin-dreo tany an'ala? Lety e! Zany ve lesy dia anontanian'lah? Satria izy ihany tao ambadik'izao nanendana an'lah zao. Ahoana tsara? Zany hoa, ny fanenjikenjehana an'izany zavatra rehetra niseho tao am-piasana an'lah tao zany, izy daholo hoe, satria hono elah saika hahazo promotion ambonimbony kokoa noho izy. Dia tezitra be izy, satria tokony izy hono nahazo an'izany fa tsy elah velively. Oka le! Tena sira ve elah fa izy mihitsy ny ao ambadik'izany rehetra izany e? Mba manana porofo mazava tsara ve elah? Tss! Za ange lesy detective privé za-draharaha e! Tsy manenjikenjika olona fahatany zany aho. Lanitra o! Tena tsy nampoiziko indray izany le ty e! Dia tena hoe tefy mihitsy ve? Na za koa anie mba gaga e! Matetika anie ireny olona akaiky an'lah ireny mihitsy no mivadika tampoka satria mahafantatra ny fahalemenao sy ny secret-nao rehetra. Saika tsy nino ihany aho aloha e! Sarosarotra ihany ny nanao masiaka sy nampalemy ny sainy fa niteny ihany izy ny farany. Monsieur le commissaire, inona koa ary ity manelingelina amin'ny fotoana fisakafoanana ity e? Sady amin'izay amin'ilay laoka ankafiziko indrindra mihitsy nareo migafy. A ahoana? Maninona tsara hoe? Andraso mihitsy aloha hivoaka vetivety. Andeha hivoaka vetivety aloha akia ry zary finaritra e. Tabataba be loatra ato dia tsisy ifandrenesana any a. Vetivety fotsiny. Fa naninona no nandeha nitory tany aminareo koa Lalaina? Fa angaha moa tsy efa novonoin'i Perosdazis izy ilay ty e? Nisy nanavotra ary nandainga tamiko izany ilay tsy valala ireny a! Ny vola azondreo kanefa ny asa nampanaovina an'ireo tsy vitan'ireo akory kay. Ataoko mahita any amin-dRabaina ireny androany fa hay olona mametsifetsy ohatr'izany kay ity olona miara-miasa aminay ity. Dia aiza izy izao? Mbola ao aminareo ve? Ary ilay olona niaraka taminy? Nentiny ve? Hahaha, tsy hita ny tapoka ahoana koa e! Tss, ka inona moa izany fa dia ataovy fotsiny azy handefasana anazy any amin'ny tobin'ny marary saina e! Asaivo tsondromin'ny zalahy fanafody isan'andro any, amin'izay lasa adala tsara. Zay! Sûr mihitsy e! Sahaza! Mivoaha lesy elah ry to anaty fiara ato dia andao tsika hisotrosotro kely sy hikaly kely e. Hisotro? Andao lesy kely fotsiny, f'inona ary ty a? Atao ohatra misotro divay. Samy hafa le hoe misotro sy mpimamo ozy izy pasitera zay. Le fezy ny tena ratsy. Eny e, tsy haneren'lah fa re tsy hain'lah mifehy azy tanteraka de aleo ajanony e. Fa elah ve de tsy hay hifehy tena e? Andao ary e. De ho aiza anefa? Etsy ampita eto fotsiny hoa. Dia inona ary ity malomaloka endrika ity e? Ny tena voaroaka, ny zandry tsy chocolat, ny sakafo ao an-trano zara fa misy dia le namana mba nantenaina koa azy ity toa nivadika. Fombam-piainana daholo ity izany a! Aty anie azafady e! Vex ray dia ze jus misy ao e! Dia asiana masikita folo, dia asio akoho anaky-efatra koa miaraka aminy. Tena misaotra letsy amin'izao ataon'lah zao a! Ao fa hitady asa dia omeko karama kosa ialahy. Aa tsy mila karama zany lesy ah! Tsy asa reny amiko fa fialam-boly. Raha manenjika jiolahy sy dahalo raindany aho zay vao mikarama. Fa za hoa zany ohatran'ny nanenina ihany namela an'le vehivavy hitako tao an'ala fa tsy haiko hoe maninona mihitsy. Manina azy? Tsia! Elah ty koa lesy. Misaotra a! Ohatran'ny manana tsindrimandry hafahafa zany fotsiny aho. Ohatran'ny hoe hisy loza hanjo azy izany. Tena tahaka izay aho lesy nanaraka azy tany izay vao nankany amin'ny polisy aho. Tena navelako irery tany marina ilay zanak'olona an! Eo sady mihinana no miresaka e! Inona koa ary nanjo azy any e? Raha tia ka sanatria ka miverina indray Perros d'Assise niverina nanenjika anazy dia ahoana ka? Iza tsara hoe e? Perros d'Assise hoa! Fa inona koa ary ity mahakofona ity? Moramora ihany na dia noana aza e! Perros d'Assise no mahakofona ahy e! Fa ohatry ny ahoana ny paozin'izany jiolahy anankiroa izany? Le iray somary arabo fa miteny gasy, dia ny iray gasy avy any amin'ny faritra? Ie, fa ahoana koa no nahalalan'lah azy roa e? Ary sao dia misy an'izay mamy izay koa niaraka tamin-dreo? Humm, ohatran'ny nisy an'izay hoe mamy izay tokoa a! Lety e! Fa tsy naman'ilay jiolahy saika hamono azy fotsiny. Fa ahoana? Fa maninona lesy zany raha notantarain'lah hatramin'ny voalohany? Andao indray hiverina dia hitady an'izany vehivavy izany. Iza le anaran'ilay vehivavy? I Lalaina. Fa maninona e? Raha mahita an'izany vehivavy izany tsika an, dia hita amin'izay ny trano misy an'i ry Mamy. Jiolahy rain-dahiny ange lesy izany ray aman-drenin'i Mamy izany e. Zany ve? Ry Pierrot sy Dasise izany koa efa notadiavin'ny polisy efa ho dimy taona fa tsy mety hita hatramin'izao. I Pierrot zany an, gaja lava tafatsoaka avy tany Maroc tany dia nandositra taty. Zay ary le fanahiko. Aza hitako marina lesy ka niverenandreo tany izy dia tratra ndray. Aa. Dia inona no atao? Aza manahy elah ka, afa hanafatra ekipa avy any an-tanà mihitsy aho zao mitady azy. Fa elah tonga dia ndana aloha mody maka aina. Tena tsy hamelako ireny raha tsy hitako. Indrindra moa fa le mamimamy iny. Fa maninona mamy e? Mihainoa tsara aloha ialahy sao dia za indray ny hahazo tsiny eo. Tsisy resaka mamy mihitsy teo fa Perros d'Assise ihany. Aa. Mamy tsy naninona Tsy haiko azy. aloha izay fomba nazavan'ilay vehivavy aminazy amin'lah fa i Mamy koa dia namandreo. Bandy mpilalao vehivavy mahatsiravina izany. Zany ve lty? Eny hoa! Ka zandriko anie anisan'ireo vehivavy nolalaovina e! Dia inona moa ny teny iny? Angaha? Tsy hamelako letsy iny sahaza. Tsy hamelako iny raha tsy hitako. Tsy hanambady mihitsy aho aloha raha tsy mahavoasambotra an'iny e! Tena marina e! Mba lalina koa lesy zany. Raha zany ne de i Mamy mihitsy zany naniraka azy roalahy reny hamono azy e! Satria mety sipany zany Lalaina de rehefa leoleon'i Lalaina izy de mitady izay hamonoana azy. De ahoana zany? Izy nefa milaza hiverina any amin'i Mamy. Ary andao amin'izay lesy ialahy terinaingana ka! Maika hiverina izahay hanao ny asanay. Mirado a! An? Maninona tokoa moa raha mba ampidiry lahy amin'io mission io? Sitrany ahy mba écolage-n'i Narindra. Ol ty e! Ko raha tsy azoko hidikidirana fotsiny ohatr'izany izy ity. Ko nga koa moa mila diploma na traikefa koa ny mitady an'i Lalaina e! Very nareo raha tsisy ahy any. Za mahafantatra olona mahalala azy any manodidina any. Fa tsy hiteny aho raha tsy ampidirinareo. Eritrereto fa mety ho tratra amin'izay ange ry Mamy sy ny ray aman-dreniny raha miafaka miara-miasa aminareo ah! Angaha lesy izy ity lasa misy tampony ohatr'izao ah! Tokony omeny lisany karama koa aho zany fa nandany andro nitady an'lah. Resaka jiolahy rain-dahy ange lesy no resaka eto e! Asa sarotra atao indrindra fa tsy fialam-boly araka ny voalazan'lah teo. Aleo ary aloha fa hiresaka amin'ny lehibenay za e! Dia mba reseo lahatra lesy e! Eny re ah! Andao amin'izay aloha aterina mody elah fa maika hiverina aty aho a. Jesosy ô, marary be tena marary be izany ny andohako. Ary ary aiza indray aho izany? Ah, aiza tokoa moa izaho ity nahaterin'ireo aty amin'ny tobin'ny marary saina? Efa roa volana hono aho no tato fa tsy nahatsiaro saina mihitsy. Dia nataony tokana ny efitra misy anà fa mitondra vohoka hono aho. Risque be raha avela miray trano amin'ireo adala ao ambadika ao ireo. Jesosy ô! Tena adala tokoa ve aho e? Tsy azoko mihitsy izao zava-mitranga tampoka mahazo ahy rehetra izao. Ah, te hahita an'i Mamy aho e. Sady io izao aho izay mety efa mivadika adoha mihitsy amin'izao fanjavonako izao. Ohatry ny taratara zareo izany hanindrona andro an, fa aleo hitady fika haingana hivoahana tato. Oay, izany fa misy tany mankaty. Mety efa ilay infirmière indray izao izany. Andeha hanindrona anà amin'izay fa aleo hiafina moramora ao ambadik'io varavarana io aho. Vao manokatra an'io varavarana io izy dia velesiko mafimafy amin'ity taoko fafana aty aoriana ity ny lohany. Inona ity? Izay fatorana ity. Andriamanitra ô, toa toa mandeha ra be lohany. Aza hitako ka mafy loatra ilay nataoko teo dia maty ity. Aa! Aleo hanaovana haingana ny akanjony dia handositra tato haingana. Mino aho fa tsy hisy mahalala rehefa mivoaka eo. Izay, vita ity. Ary aleo handeha haingana. Enga anie Jesosy ka tsy maty io olona io e. Sahaza? Dia aty ve lesy elah no miasa? Fa angaha dia tsy navelan'ny patron-nareo hiasa tany Antsaramanelatra mihitsy elah? Fa maninona izao e? Angaha ratsy mivarotra mofo akondro? Aa, tsy izany kosa e! Tonga dia izay tian'lah ho resahana amiko resaho e! Ary fa maninona ary elah ty e? Sa avy tamin'ny sandry le nanao mariazy tamin'ilay vazaha no nahatonga anareo namoy fo ohatr'izao? Jereo anie ty volombavanao e! Lava be! Manoatra noho ny mètre an'i Jackson ve rangahy? Marina moa lesy e! Ze tena atondian'lah lazaina. Inona no tena tedavalah anao ah? Zao lesy e! Zao vao raikitra le projet de afaka mampiditra an'lah eran'ny tady an'i Mamy aho. Tch! Zay ve lesy nareo vao taitra? Ny fatin'ny lalàna aza ve zay tsy efa any anaty rano? Inona koa ary ny rediredin'le ty e? Io mihitsy no mahavoa anareo polisy tony. Mihanahana. Tadidin'lah le sary nalefako tamin'lah tao amin'ny MP iny? Le hoe io ve zany lalaina zany? De gaga elah avy eo hoe ahoana no nazahoanareo an'io sary io? Ie, ahoana tokoa moa zany nazahoanareo an'iny sary iny fa mbola tsy novalian'lah tokoa ange iny e! Manao tatitra tsirairay ao amin'ny lehibenay manko ny kaomisera isam-pokontany. Dia mba nahaliana ahy nijery ny tatitra nataon'ny kaomisera tao Andranomanelatra. Kanjo tokoa rehefa hitako ilay dossier dia nahita anarana lalaina be dia be aho. Dia ireny nalaiko nampijereko an'lah ireny ny sariny tsirairay. Izany hoe Azavao tsara lesy fa tsy azoko a! Nigadra ve zany izy? Izany hoe tena nandalo tao amin'ny poste de police n'Andranomanelatra tokoa i Lalaina fa dia naiditra an-dry zareo tany amin'ny tobin'ny marary saina e! An? Fa naninona? Ka hoe marary saina hono ko! Aha! Ka zay ny tatitra hitako tao e! Fa tena marary saina tokoa lesy ny nahitako azy tamin'izaho tany an! Tsy azo anontaniana na inona na inona mihitsy. Nefa za mba saika faly tamin'iny hoe mba hahita ny tranon'i Mamy amin'izay aho. Olty ry Mirado a! Tena marina ve izany e? Olona salama saina tsara aza iny tamin'ny nahitako azy farany. Fa heverin'ila fa mivazivazy ve za e? Zay ny antony nampahela anay satria mbola niandry azy salama tsara. Moa tonga dia nampiofana ekipa maromaro mialoha koa sady nanomana fitaovam-piadiana e! Kanjo izao tsy hita izao indray izy e! Maninona tsara hoe e! Zay hoa! Fa tsy hita ahoana koa? Le infirmiera nanjaikitra azy tao mihitsy no naratsa be. Ary sao dia mba miverina indray ary Perros d'Assise naka azy tao? Aa ka! Izy mihitsy no nitsoaka satria izy no naka ny akanjon'ny infirmier tao. Mbola vao nalaiko daholo ny fanafody nomen-zareo azy tao dia nataoko analyse ihany. Sao mba re fanafody reny mihitsy no nampalasa adala azy? Ohatran'ny fanafody tsisy eto Madagasikara mihitsy manko reny. Zay manko a! Izy ve dia harary saina tampoka izany? Fa izao no tena ilako an'lah. Ie. Mila makany amin'le toerana akaikin'le ala nisy anareo tsika zao dia zao. Hanao enquete an'le olona mahafantatra an'i Lalaina any zany. Elah manko mahafantatra hoe aiza ho aiza le toerana. Sao mba misy information ilaintsika ny zavatra fantatr'le olona mahakasika azy any. Ka za nge tamin'iny fotoana iny dia miverina tany fa tena tsy mandry mihitsy ny saiko e. Kanjo tsy hitako mihitsy izay olona mahalala azy any. Kanefa Lalaina niteny hoe misy olona fantany any. Izany hoe nisy nandainga ny iray tamin'ireo olona nanontanian'i tao ireo. Na koa tsy mandainga fa matahotra e! Fa ahoana? Ohatran'ny hoe misy olona atahoran'ireo za nge hoa amin'io toerana io e! Dia tsisy sahy milaza ny marina mihitsy ry zareo. Ohatran'ny henkeniko hoe malaza be rongony sy mpamaky tranon'olona amin'izy io. Hay! Tsara be zany. Zay sahady ary ialahy dia efa polisy. Aza mananihany eo e! Efa vitan'lah zany ny ampahany amin'ilay ankety fa izao zany ny atao e! Rehefa matahotra ny laza marina zareo an, dia mila mampanantena ny sécurité andreo aloha tsika. Hanafatra polisy maromaro mihitsy ah hiandry ny tanànan'ny zareo ao mandra-pahitana an'ilay olona atahorandreo. Dia ny faharoa an, tambazana vola be izay olona mahalala ny toerana fiasan'ny lalaina, le hoe tranon'i mamy. Mety koa izay an. Tonga dia hiaraka amin'lah za fa aleo aloha ho etsy amin'itsy rangahy itsy fa ohatran'ny miantso ahy izy izany a. Fa angaha elah zany zily antsoin'io rangahy be io zany? Ie, efa antitra loatra mantsy izy io dia tsy mahatadidy izay anaran'ny mpiasany tsirairay intsony dia ataony amin'izay saim-patany eo fotsiny. Vao teo indray aho izany no antsoiny hoe Zily fa teo aloha teo aho nataony hoe Badodako. Miovaova e! Tamin'ny omaly Bazizy dia asa indray izay hanaovany ny anarana vaovao eo. Ary andana amin'izay Zily fa mitady tezitra ange izy izany e! Izay fa endraso ery amin'ny parking ery ihany ary za. Ty le akanjo dia tonga dia aty ihany elah no manolo akanjo fa tsy ilaiko miakatra amin'izao paozy izao fa tsy. Eny ary e! Andana amin'izay ary. Dia ilay barbe koa aza adino ny manala azy a! Lety e! Vao saiky hifanoroka amin'ny tany handray ve rangaha anay dia efa misy manelingelina indray. Tss! Efa sarotra anefa nangataka an'iny teo. Mandreraka. Inona foana koa ary ny blème an'i zalahy reo e? Vetivety indray aloha malala. Ary adinoko foana koa no miteny an-dRabainina fa mila mitady mpamoa vavahady. Oay! Oay le ty e! Mamy! Avia aloha elah ty fihiniko mihitsy. Mbay tany! Hay! Fa maninona ry Mamy a? Fa maninona aho natosika ao? Fa maninona koa ary toa no mbola tafaverina aty ihany e? Mbola mahita tany an-toerana aty ihany e? Tssy! Aleo amin'izay ty atao amin'ny fanaovana azy rehefa tsy mahalala tsy tiana. Toa tsy mba nisy fanontaniana akory hoe taiza foana aho hatrizay? Dia tsy mba nanany amiko mihitsy ve elah? Olona efa nandositra ahy koa ve ry anona dia mbola ho tediaviko a? An! Mandeha dia tsy miteny tsy mivolana fa lozana milentika any? Andray! Ngaty valan'omby! Rehefa any ivelany any no mahafatifaty anao dia aza manelingelina aty intsony. Ô ry mamy a! Fa inona ity rediredin'lah e? An! Nisy naka an-keriny tato nge za fa tsy fantatrareo mianakavy tato fotsiny e! Lalaina a! Za tsy zazakely ka hitantaranao angano eto a! Allez mandeha! Ô ry mamy a! Ary iza io vehivavy mitazana eo an-davarangana anareo io? An! Iza io? Tania! Tania! Ho aiza ndry e? Tania! Miverena aloha ndry fa tsinotsinoko izany io e! Ty vavanao ry mamy! Tena tsy nampoiziko! Hay izao no ataon'lah rehefa tsy ato aho! Marenina eo ty fa maratrako eo a! Tania! Mijanona moa e! Tania! Tania! Ndana koa mandeha any fa Sonia mbola manome toky e! Ary inona koa mbola hijanonanareo eo ry Lalaina? Ianao ve tsy mahay an'izany hoe allez! Mandeha! Dia tena ohatr'izao tokoa ve ny toetranao ry Mamy e? Tena tsy nasianao dikany mihitsy aho kay izany e! Audrey, fa ianao angaha mieritreritra hoe ianao irery no vehivavy eto an-tany e? Tadidio fa rehefa lasa ianao an, dia tonga ny solony. Tsisy akiandry izany eo. Dia mandeha any ianao mandeha any amin'izay fa tsy mila ko vavy maneno eto am-bavahadinay mihitsy aho. Dia sahanao ve nanary ny zanakao? Esory any rehefa tsy vita e! Ary lasa amin'izay rangahy ianao mandeha any an! Manajà tena. Rehefa hoe tsy tian'ny olona dia mahalalà tsy tiana e! Andeha koa aho e! Vitako foana ny mitaiza an'io na tsisy anao aza. Zahay mihitsy ny fahendrena. Andriamanitra ô! F'inona daholo ary izao e? Tsisy azoko mihitsy. Izy mba sisa nantenaina indray ity dia izao no ataony. Ary sao dia mba lasa adala tokoa ary ity izaho e? Sao dia zavatra tsy nisy daholo ilay teo ireny fa ny saiko mihitsy no aa! Aleo avy hatrany dia hody aloha dia hitsabo tena any amin'iny ka. Ho tantaraiko azy ny zava-drehetra fa izay latsalatsany ihany tsy maninona fa zakaiko. Izaho koa no adala. Niatsabo tamin'ny hazo tsy fantatra. Rehefa tena mazava tsara ny saiko vao hita eo indray ny tohiny. Izay no andeha hatao. Lasa izao. Ss. Avy koa ity ny orana. Nefa mbola aiza ity dian-tongotra? Ny tena bevohoka. Ss. Revena mandeha foana e! Ary aleo handeha amin'izay. Tss! Aty daholo koa marina ny mason'ny olona izany. Ie! Ohatran'ny mahagaga ihany hoe izaho irery ity nikoja be hatrany Ampaladia ka hatrany an-tampon-doha kanefa tsisy orana akory taty. Lanitra a! Ka tsy sahaza indray ve ry lehilahy manao mofo akondro ry e? Na dia lasa lava dia lava aza ny volombava dia fantatra foana hoe sahaza io e! Sady mbola io amin'ny tanana io koa ilay bracelet menamena kely vita amin'ny fe. Ary fa manina foana koa ary izy no hitako amin'izay endrika samy hafa izao e! Olon-dia dia avy eo polisy dia izao indray be volombava be mpivarotra mofo akondro. Ah! Sady amin'izay koa Zily indray hono no anarana nantsoin'ilay rangahy be io azy fa tsy rako loatra izany. Ah! Aleo aho fa tena misy fahavoazana mihitsy aho ka. Tena ry Dasison-doza ireny mihitsy angamba no nanisy fanafody ahy tamin'izaho saika naolan-dreo iny. Ary aleo ny lalana no zorina fa efa kely sisa dia tonga. Allô? Eny lesy f'efa tamy ah! Tezitra be nge lesy le rangahy amin'le hoe handeha tapoka nefany izy tsy maharaka le mpividy be dia be e! Dia tsy navelany handeha raha tsy vitako ento daholo hono ny akondro aloha farafaharatsiny. Aa efa vita ka! Efa hiainga aho zao. Aza matahotra ialahy fa efa vita homana aho e! Fa le satroka sy le palitao lava be ve zany dia tsy maintsy hoe hanaovana e! Fa angaha rehefa hita hoe deba dia atahoran'ny olona e? Tssy! Le solomaso mainty kosa aloha tsy izy intsony e! Tsy hanao an'io aho. Ary aleo tokoa aloha hanivaka eto amin'izay dia amin'izay mivoaka etsy amin'ilay parking. Andriamanitra ô! Dia izao tokoa izany nefa raha ny fifankatiavanay sy Mamy e! Mamy am-boalohany fotsiny. Tena tsy nampoiziko. Tahaka izay ihany aho mba nanaraka ny teny ray aman-dreny. Izaho aty nataon'ny olona ohatry ny fary fotsiny. Mifona aho Tompo ô! Mifona aho fa mora variana tena nanadino anao ka tafasaraka taminao. Mbola misy fanantenana ihany ve ny amiko e? Kay! Oay! Azafady akia fa za koa variana ny telephone. Loza ity fa sahaza mihitsy indray ity. Aa! Tsy maninona ka! Ary ohatran'ny tomany anie ny fahitako an'ilay sipa nifandona tamiko teo e! Jereo ity izy ohatran'ny tsy ao za mihitsy. Marina mafy tsy ho voadonan'ny fiara eo izy io raha izao paoziny izao. Sao dia tokony haraha-maso ary? Olon-tiany sahaza? Mbola ao foana ve elah? Mademoiselle a! Mademoiselle! Ah, aleo anatiny mihitsy ah. Maty aho. Tena niverina izy marina dia tany nanatona aty. Aleo haingana handeha malaky fa tsy te hifanatri-tava amin'ity olona ity aho fa mampivadika atidoha. Vao teo izy hitako nivarotra mofo akondro be volombava be dia vao avy nihinana lasopy taty ambadika taty aho lasa nivadika tsaratsara akanjo izy. Lasa tsisy volombava intsony indray. Ohatra e! Ary toa miridana be. Tandremo! Jesosy ô! Oa! Raha tara kely teo aho dia efa voadonan'ny fiara ianao a! Ianao rahateo nitondra vovo. Fa ahoana ary izao e? Tena sahaza ity. Tena feo an'izany. Sady solon'ny vokatra koa fa mitafy nofo aman-dra nefa dia miovaova amin'ny endrika samihafa foana isak'izay hitako izao. Midobodoboka mafy be marina izany foko izany. Tafanao bras de son mihitsy ve rangaha ny haiko? Dia hifampijery ela be. Manohatra noho ny amin'ireny série karana ireny mihitsy. Aa! Aleo hiala haingana. Ohatra e! Tonga dia lasa nitsoaka indray izy marina. Tsy nasiany sira akory aho ilay mba nanavotra azy teo. Ary ilay fihetsiny teo koa e! Notapenany tamin'ilay volony lava be teo marina ny tarehiny dia tsy hitako mihitsy, fa ny masony ihany no mba hitako. Tamin'ilay nifandona tetsy koa izy niondrikondrika kely. Oay! Adinoko tato kay marina i Mirado. Allo Mirado? Ah, courage ihany ah lesy fa hitantsika ihany ny adiresy misy an'i Mamy a. Marina ihany ilay tenin'lah hoe tambazana vola ry zareo dia milaza ny marina a. Ary tena tsy nampoiziko hoe ilay commissaire ao mihitsy no tena mpiray tsikombakomba tamin'i Pierrot. Marina hoe? Ie! Anaovako surprise tany lery. Niantso ekipa maromaro aho rehefa avy nangataka autorisation tamin'ny lehibenay sava ny birao dia io vao niantso io zalahy fa hitandreo tao amin'ny birao ny ambin'ny fanafody nomen-dry an'i Lalaina tao amin'ny toby. Dia fanafody fotsiny ve lesy no mba hitanareo tao? Efa izy izany e! Efa voamarina tany amin'ny mpitsabo anie lesy ilay izy fa fanafody tena mahalasa adala e! Mifangaro drogue mahery vaika. Ary tsisy eto Madagascar na any Amerika na any France na any Chine le izy fa avy tany Maroc. Zay ary le fanoteneniko. Mampalahelo ahy Lalaina marina. Aiza ary izy amin'izao e? Dia ity no tena tsy nampoiziko. Hita tao amin'ny biraony koa nge ny facture nakana an'ilay izy dia misoratra amin'ny anaran'i Mamy sy Pierrot e! Ah! Zany e! Kay miara-miasa amin'ny jiolahy rain-daniny ianao lahy. Mba lalina koa tamin'ity indray mitoraka ity ka. Ny marina notediavina nandritry ny dimy taona ity tonga dia azo indray mipi-maso. Raha tsy izany viako ratsy be ohatr'izao e! Soa ihany aho nampiditra elah amin'ity afera ity fa tena porte bonheur elah. Manankarena fitahiana avy amin'Andriamanitra hoe. Vao may tsara raha zany. Afaka maka an'i Narintsa zandrin'lah ihany aho zany raha izao no mitohy a! Matiko eo elah a! Ary fa aiza ihany ity fiara e? Za zany efa tena noana be le ty e. Sss! Neny le ty koa de noana lava zao foana no heno resaka an'izao miaraka zao. Ary sao de verin'lah fa hody ary aloha tsika e. Hum? Tsika tsy mody fa tsy maintsy vita zao ihany ny mission. He! Zany e! Ny ekipa aza efa sur piste daholo. Tonga de hisafo ny tanànan'i Mamy tsika androany alina. Tonga de tairina ny action fa tsisy hiakianjiany tsony eo. Ary aleo tonga de aty mihitsy aloha zany mividy sakafo ko. Tsy mety amin'izany hoe mivady hanina izany mihitsy aloha za androany fa io tsy misy épicerie dia izay misy eo no vidiako fa tsy Aa, miverena aty elah. Fa ahoana e? Efa misy calcul tena anaty fiara any f'inona ary ty a? Kay ve? Aty ny lalana. Miditra anaty ala indray ve? Aty ny mihodina dia avy eo mahazo tendrombohitra avoavo avy eo dia mahatazana ny tranony tsara e. Tsy maintsy misy kila avy aty ambony tsika ka. Amin'izay hita hoe misy camera avy ao sa misy alika. Mbola dinihina tsara hoe ahoana ny fomba hidirana ao mba tsy hisaheno zareo ao. Manoatra noho ny mpangalatra ve lesy? Ka tsy mahazo atao henondreo aloha amin'ny voalohany fa manjary mitsoaka eo zareo dia anahirana eo indray. Danger be ireny raha hitsoaka a! Surprise ihany no mety amin'ireny. Zany a! Eto fa tonga tsika. Io le trano io. Toa goavana be. Mbola tsy tena sire tsara hoe ao ve zareo mipetraka fa zay koa mbola tsy maintsy anisan'ny jerena. Sao dia diso adiresy eto ko, oenina be fotsiny eo. Andao etsy amin'izay ry zalahy a! Ndao e! Ty ekipan'ilay zany koa e! Ohatran'ny hoe hiady amin'ny dahalo iray foko ve namako? Ny protection amin'ny akanjo sy ny fitaovam-piadiana ity toa efa mipetrapetraka sahady. Sady amin'izay efa hisy efa aman-jatony ity isany. Nefa raha be indrindra toa olona dimy anie no samborina e! Oadray! Miady amin'ireny ange lesy tsy mora e! Sady ireo mety betsaka no ao fa tsy telo mianaka miaraka amin'i Dasise sy Pierrot irery. Ty ny jumelle dia andao hiara-tsikilo ny tranony. Mahay mampiasa an'ity moa elah? Tony koa ve dia tsy ho hay? Fa dia efa teneniko eto dieny mialoha fa elah tsy mahazo mitazona basy a! Dia tsy mahazo miditra any koa rehefa manomboka ny action. Fa vita eto ihany ny asan'lah fa sao fatifaty foana any elah. Ye ye! Oay le ty e! Feno izany! Tô aleoko hoe jereko eto amin'ny varavarankely eto izany e! Oadray le ty e! Tena le fatina polisy indray re tamin'ireto le oaza! Fa ahoana koa ary no nahitany itony courgette maitso toy ny anay indray e! Ary toa ohatran'le mirado mihitsy koa ary ry tazako miady an-dRabainina ry izany! Atao fay mihitsy marina izy izany! Aa aleo pa! Aleo pa fa tsy mahavita miady amin'io aho! Ty Rabainina aza resiny ko maika fa za sady jereo ty izy ohatran'ny romotra be! Atsy ambadika atsy misy passage secret dia aleo tonga dia andeha fa ohatran'izaho mihitsy no tadiavin'i lery izany a! Sady iza no mahita raha tsy efa voadidina koa izay ity trano ity? Aza mihetsika intsony elah! Basy tsara fana ty tanako ty ry mamy a! Tsy mitsitsy aho zay a! Kay le ty e! Toa efa mirado sahady re olona zany ao aorianako ao zany a! Za tonga dia nananika tao ivelany avy hatrany izy fa tsy niditra. Tsatsako ihany tenisany ry mamy ah. Dia zao ve rangahy ty ny niafarako? Lasa mahantra velona. Efa enin-taona koa izay no lasa dia mbola tavela ao am-ponja ao foana koa Rabainina sy Rabôfy hatramin'izao le ty e. Rehefa tsisy manampy ara-bola ihany ry zalahy mpanao afera dia tokony mba fetsy ohatranà. Mody manao lasa adala dia tsy any am-ponja no mifatratra fa any amin'ny toby. Dia avy eo mitsoaka moramora fotsiny. Oadray! Tsy efa mirady sahady indray ve io tazako mody manao zaridaina eo ampita io e? Efa hitany sahady koa ve ny toerana fanaovako sera le ty e? Tss, ty bandy ty dia tena lakôly mipetaka mihitsy. Dia efa tsy maintsy hiala eto amin'ity quartier ity indray izany ako. Any an-kafa indray mitady asa. Oay, ary aleo tokoa aloha hipipy vao mandeha fa efa ela izay no te hipipi. Kay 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 kay. Zay indray fa marary aho vao mipipi. Vao lany le fanafody dia miverina marary indray. Dia tena marina tokoa ve le nitenenin'i kala dokotera iny hoe tsy afaka miteraka intsony aho fa tara loatra aho vao nitsabo an'itony aretina azo avy amin'ny taovam-pananahana itony? Inona teo moa ilay anarany fa tsy tadidiko. Ary iza tamin'ireny kala ratsy ireny rangahy izany no namindra taty amiko? Ah, tena tsy maha-pipi ahy marina ka. Aleo aloha hividy fanafody indray vao miverina mipipi. Aleo lesy sahaza. Aiza elah zao? Efa andalana ve? Haingana elah fa miandry ah. Ie. Fa tena sira ve lty elah fa aty izy no misera indray? Haingana ary e. Dia tena hoe hanenjika ny mamy eto sy eroa lava izao foana koa ve no handaniako ny fahatanorako eto le ty e? Angamba nanaraka ny teniko hatramin'ny voalohany izao ry zalahy tsy nisy izao. Efa fantatro mihitsy ny hafetsena iny fa mody manao adala izy. Efa-bolana tao amin'ny toby fotsiny izy dia tafatsoaka avy eo. Dia izao miverina mitady azy izao indray. Niantitra ihany aho ty fa ny teo ihany ny teo. Tena mahakivy indraindray. Tssy. Soa ihany koa aho fa nanana saina hanara-maso ny ray aman-dreniny ao am-ponja tao fa raha tsy izany, hein! Ary aleo mihitsy aloha hihinana ny lasopy etsy vetivety. Manahoana ndry? Fa maninona akia ndry no mitomany? Jereo aloha zareo ny kilalaoko sady za tsy tian'ny zareo. Izany ve akia? Ao ary mangina fa hividianako kilalao ndry e! Izany an! Ity ny volan-dry dia aza mitomany intsony. Misaotra tompoko. Dia aza milalao eto fa misy fiara sy moto mivezivezy be ange eto dia sao dia voahitsaka eo indray ndry mahafatifaty kely io. Ramose sao dia hiaraka hilalao tsikonina amiko? Ramose mba inviteko. Tena aleo akia mba amin'ny manaraka fa mbola maika andeha hiasa aho. Hum, mba eo moa e. Tsisy namana za ve dia vetivety fotsiny e. Amin'izay koa hoe oenina be. Ndao ary e! Dia rehefa avy eo aho avelan-dry mandeha a! Eny tompoko. Ary mba iza hoa ny anaran-dry e? Tsy afoy ny anarako. Hay kosa! Ary neny ramose? Antsoy hoe sahaza akia. Ary mba inona izany laokantsika izany e? Le hoditr'akondro mena no atao hoe hena. Hay! Dia le ravina maitso no atao hoe anana. Dia atao ohatran'izao ny mihinana azy. Fa tsy tena hohanina an! Voaray tompoko. Misaotra e! Tsiafoy a! Aza mandainga hoa a! Aiza koa no hisy olona hanome vola bôjo an-dry izany? Fiainana efa sarotra ity! Aizako, amin'izay efa hatralina be izao. Ka le olona ange neny manankarena be e! Manana quatre quatre fotsifotsy be ngeza be izy. Hein! Dia mampitandrina an-dry aho izay ry Tsiafoy a! Tsy tiako izany mangalangalatra izany. Ka neny ve tsy mihaino mihitsy dia. Ao lanio haingana ilay sakafo, sao tara eo ndry. Halako rangahy zao mirenireny tsisy atao zao a. Ohatran'ny tsapako hoe tsisy tsirony amiko mihitsy izany fiainana izany. Aleo aloha hipetrapetraka kely eto ambody hazo eto fa tsy dia ho aiza indray re aho e. Tena tsisy tany iainana intsony n'aiza n'aiza aleha. Oay, ary tsy lalaina ve ry tazako ry e? Ie, ohatran'izy mihitsy io a. Ohatran'ny hanatitra mpianatra anie izy izany e. Ary io ve ilay zaza? Io tokoa hoe za andeha hanatona eny akaiky eny? Allô? Allô lesy Mirado a? Ie, efa hitako indray mamy. Ohatran'ny misy olona arahany izany nge e! Mbetika izy miafina ambadiky ny cyclo mandalo, dia mandeha kely dia avy eo indray ambadiky ny mpivarotra gilasy, dia mandeha kely dia avy eo indray ambadiky ny fiara mijanona. Mitady hanao fika masiso izany izy fa mba haingana lisany. Okay. Oay! Ary tsy Tsiafoy ve ry tantanan'ny reniny ry? Ie, izy indrindra io. Tsay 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 e! Mahafatifaty kely ery ange izy miaraka amin'ilay robe fleury rose rose e! Ary aleo tokoa aloha hanatona iny mba hiarahaba azy e! Mba anisan'ny mpinamana kely ihany manko anaiky o! Ka kanefa ohatran'ny ary ohatran'ny tsy avoako eo izany arahan'ny maha-maso izany e! Ary aleo ihany aloha mody hiverina kely dia handokondoko an'ity tamboho ity. Sao handositra tsy lery eo koa io ka raharaha tampoka eo. Aiza ihany ary ry Mirado e? Ry Lanitra ô, ka tsy ka tsy sahaza indray ve ity mandoko tamboho ity e? Manofy ve za izany sa sanatria ka miverina indray ilay aretiko tamin'ny enin-taona lasa iny e? Io bracelet menamena amin'ny tanana io ihany no ahafantarana azy hoe zaza ilay tany an'ala io. Neny! Neny! Neny izany tsy mihaino anah mihitsiny. An! Azafady akia zanako a! Ahoana hozy ndry e? Neny aza tara be rehefa maka anah fa manjary imezan'ireo namako ireo indray ange za e! Eny re a! Ao fa tsy hanao tara intsony Neny. Amin'ny efatra pile Neny tsy maintsy tonga eto a! Dia mandeha mividy kilalao tsika rehefa eo. Ony a! Eny hoa e! Avia amin'izay ary aloha manao bisous aty amin'i Neny f'efa aty ny bus-nareo e! Mouah! Hendry tsara dia mianatra tsara a! Eny tompoko! Dia tsy mandeha lavitra intsony fa mivory miaraka amin'ny ankizy sy ny mpampianatra eo ndry a! Efa ankizy iray ony sisa no andrasana dia mandeha nareo avy eo. Nga Neny tsy hijanona eto mandra-pandehanay? Tena aleo akia izaho tonga dia handeha fa maika hamonjy an'ilay asa aho. Sao mba tafiditra ao ihany Neny? Humm. Ao fa tsy hanao tara Neny raha hariva e! Zay a! À tout à l'heure! Iny vao lasa ny reniny dia mihamanatona haingakaingana ange mamy izany e! Inona re no ataoko e? Oay! Tss! Dia tsy hitan'ilay mpivarotra koa amin'izany nangalaran'i Mamy an'ilay biscuit be dia be varotin'ireo. Sss! Ary ataon'i Mamy inona ary ireny biscuit be dia be ireny e? Tena i Tsiafoy mihitsy hoa ilay tiany hanatonana e! Mody mivarotra biscuit amin'i Tsiafoy izy izany sady mampiresaka azy ah! Fa inona ary no tena tadiavin'ity Mamy ity amin'ity zaza ity e? Andre akaiky eo, ka tsy lalaina ve io? Tena lalaina ity marina. Kay ve lalaina ihany ilay vehivavy nanatitra azy teo e? Ary tena efa ela tokoa no tsy nandrenesana ny vaovao momba azy izay a! Hay kosa mba tsy nanino izy tamin'ilay notazomindreo tamin'ny tobily ela be iny. Eh! Odry! Ary toa. Lasa fotsiny koa ty mamy fa tsy naninona azy. Fa inona re no tena tiany atao teo e? Sss! Mandreraka koa ty tsy afaka manao action ty ka! Dia tsy maintsy mitazam-potsiny fotsiny moa zany ko! Le mirady koa mibaiko fotsiny no ataony fa tsy tonga dia tairina any fa. Mamy ery neny izany miresaka amin'i Tsiafoy izany e! Tonga dia henoko hoe velombelom-bolo kely ery izany aho. Be resaka kely ery ity izy. Izy koa moa tsisy namana mihitsy dia zarany aza mba misy olona miresaka aminy na dia olona tsy fantany aza. Eny e, tena mahatsiaro maivana mihitsy koa ny lohako rehefa mba avy miresaka taminy. Mahafatifaty anie izany raha sipa kely e. Mino aho fa iny ihany ilay zanakay sy Lalaina ka. Satria enin-taona koa mantsy izy izay. Sady hitako misy itovizana be amiko mihitsy ny masony na ny hafotsiny. Tena alaiko rangahy ity zaza ity ah. Alaiko ataoko namana fa manirery aho izany. Ie, izay mihitsy no ndeha ataoko. Teny mbola tsy miainga zareo dia hitady fiara kely aho dia alaiko haingana izy. Izy rahateo koa moa mitoka monina kely. Ny chauffeur andreo variana mihinana akondro ao anatiny ao. Oay! Ary ohatran'ny sahaza anie ry tazako mody mivalsa glace ry e! Tsy hita tsara ny endriny fa le casquette no amantarana azy hoe izy io. Dia le pataloha-ny koa ah ah tena izy mihitsy io. Eo hoe tsika mba hijanona eto koa ral. Merci. Sahaza? Mirado. Aiza lery izao? Tsy hitako tapoka teo ny nandehanany fa io sipa kely manao robe fleurie rose rose kely io ihany no reperako. Fa ahoana lty? Io foana tsinona no toa arahan'i lery masoko. Angaha? Fantatr'lah ve hoe fa maninona? Ohatran'ny mbola tsy azoko tsara aloha e. Mbola resaka Lalaina ihany nge lesy ity tantara ity e. Lalaina? Fa Lalaina iza izany? Le notadiavintsika sy ialahy ela be iny ko. Le hoe nampidirin'ireo antsokosoko tany amin'ny tobin'ny marary saina. Hay tokoa moa! Aiza izy izao? Avy nanatitra an'i Tsiafoy teo izy. Izany ve? Tantarao tsara aloha fa tsy sazonay mihitsy izany e! Hitako nanara-maso an'izy mianaka teo lesy Mamy a! Sady niafikafina be. Rehefa lasa Lalaina dia avy hatrany lery dia nanatona an'i Tsiafoy. Fa Tsiafoy izany no anaran'ilay zaza? Ie! Efa nisy fotoana niresaka taminy. Ary izy tokoa ohatran'ny misy itovizana be amin'i Mamy nge e! Mazava ho azy zao fa efa mpisipa zany Lalaina sy Mamy taloha e! Dia tsy nifanaraka zareo, dia zay ny antony nanilian'i Mamy azy tany amin'ny toby marary saina satria bevoka anazy e! Dia zao izy manara-maso le zaza zao indray satria mitady alainy le zaza. Tena zay tokoa! Zao e! Mitady haka an-keriny an'io zaza io zany izy. Oay! Tena lasa niny anaty fiara iny tokoa ary tsy afoy ry Mirado a! Andao haingana! Ry Peter iny fiara! Tsy tapitra akory ny teniko dia efa iny sahady izy nanao ny action le ty e! Eo mba araho ny fiara menamena kely iny Ralla! Haingana tsika e! Mahay mandeha mafy ve ity ranamana ity e? Ary sao dia tokony ho za ary ny hitondra azy? Aa! Aza mivoaka intsony lesy zaza fa taraiky be a! Allô? Mila ekipa maromaro anay! Araho amin'ny GPS ity finday antsoiko anareo ity. Zay! Fa ho aiza tiako izany ramose? Dada hoa fa tsy ramose zany, tsy hitandry ve hoe mitovy be tsika e? Aa, za tsy mila dada mpangalatra zany. Fiaran'olona ve dia angalarinareo e? Tezitra mihitsy le rangahy be iny. Aiza kosa e, nindrana fotsiny aho fa tsy nangalatra ka. Dia averina anareo amin'ny tompony ve io rehefa avy eo? Eny akia. Dia aiza izany tsika nahita gilasy aty? Aty nge tsisy mpivarotra tsony e! Ao fa any an-trano akia misy a! Oay! Fa maninona misy polisy? Oay indray le ty e! Tena ho be tahan'ireto eto indray aho marina! Tsy afoy a! Ty misy écouteur dia mihaino hira an! Ataovy mafy be! Fa maninona? Zay fotsiny aloha e! Zay fotsiny atao! Vita! Io tokoa fa tsy mahare n'inon'inona intsony izy. Aleo amin'izay reto ataoko mahita fa tsy izay tifitra reo fa mahafantatra andreo hoe misy zaza io. Ty fiara ty rahateo tsisy tafony dia risque be ho azy raha mitifitra eo zareo. Fa inona izany? Tsy afoy a! Tsy maninona io. Henoy ny hiran-dry fa tsara be nge ny hira ao e! Eny tompoko. Mangina ny zanak'i dada. Ao hijanona! Ao hijanona hoa! Avelao izy handeha any fa efa natsipiko ao anatin'ny fiarany ao ny GPS. Dia aza misy mitifitra mihitsy fa misy ankizy kely ao. Nodomaina fotsiny ve rangahy? Mba mampifila ilay olona ka! Ary aleo aloha hijery télé hanalana sorisory fa tsy. Re ty e! Vao mamela télé koa ve rangahy dia loza no hita ato. Mampandrera-tsaina tsy. Aleo ovaina an'ity fa mahakamo. Tony tendance tony ahay. Ah oui, averiko kely ilay vaovao nisy loza teo? Efa reraka loatra koa ve izany masoko izany dia mahita foana sa. Andriamanitra ô! Tena school bus nitondra an'i Sefoy nianatra ity accident ity. Ta, tamin'ny firy ity no accident? Jesosy ô! Ny zanako! Aa! Aleo alehako any am-pianarana mihitsy izao dia izao. Tena accident niaraka tamin'ilay bus daholo izay fotsiny ankizy rehetra tao. Ny zanako marina. Sefoy Tsy mahatsiaro ny fanta-mangatsiaka anao any amin'ny hopitaly izany aho e. Tena tsy zakako intsony. Tsy zakako. Io ary nenlah fa tsisy réseau ny toerana misy andreo. Andao rangaha hanafatra an-dry zalahy informaticien indray a! Reny zao mahita fika hikapitena andreo. Raiso ilay finday dia atsory zalahy any am-piasana any. Lety e! Dia handany vola ohatrinona indray zao omena an'izany informaticien izany ka! Haiko indray ialahy fa tady hanome tsiny ahy amin'ilay namela an'i Mamy handeha. Tsika ange hoa tsy afaka nitifitra fa nisy ady tsy afoy kely tao e! Moa koa risque be ho antsika raha nanaraka ambokony tao aoriana foana. Izy amin'io mitifitra tsy ankijanona nefa ny isika tsy afaka mitifitra. Oay! Ary ohatran'ny lalaina indray ne ry tazako amin'ny tetezana ry e! Aiza? Ie, tena izy io. Azafady hoe ranamana mba hijanona kely etsy ampita etsy tsika aloha. Lalaina a! Oay! Ary ohatran'ny tady hisaoty any anaty hantsana be any ange izany e! Lalaina a! Fa ino ty atao? Sahaza? Sa Rakilaoty sa Zily? An? Tsy haiko intsony e! Fa aza manatokatona aty fotsiny ianao. Calme ihany aloha na izany aza e! Fa misy inona? Tsisy dikany intsony ny fiainako e! Na Andriamanitra aza mankahala ahy. Ahoana koa izany? Esoriny amiko daholo ny olona tiako rehetra. Ny reniko, ny raiko, dia izao koa ny zanako. Izaho rahateo moa tsy mba nankafy tamin'izany hoe resa-pitiavan'olon-droa izany fa siparan'ny sasany foana. Manirery ahy izao sisa. Sady mahantra, maty no mety amiko e. Tsy hitako izay mbola hiainako eto an-tany intsony. Aa moa e! Courage foana Lalaina. Lalam-painana daholo izany. Ny olona anie tsy maintsy mandalo amin'izany daholo e. Moramorainao fotsiny anie izany e. Kristy no antony havelomako. Tsarovy mandrakariva izany teny izany Lalaina. Tsisy olona mijanona eto an-tany mandrakizay izany nge e. Sady mbola tsy maty ange ny zanakao e. Maninona? Zany hoa. Ssss. Saika adinoko fa hay moa za ty miresaka amin'i Matotoa. Matotoa? Aiza no misy matotoa? Enao f'iza indray e! Ary aza mifanelingelina intsony fa efa tsy ho ela dia hitovy aminao aho. Ry lanitro o! Aza hitako ka ity lalaina ity tena mbola tsy salama tsara. Matotoa hono. Dia inona re no ataoko e? Efa maka souffle tsara ery izy izany andeha hisaute. Mirado ah! Oh! Aiza elah lesy ah! Ka tsy hitako izay atao amin'izao situation izao ko. Raha vao manantona eny anie tsika dia vao may izy misaoty malaky e. Ampiresao fotsiny aloha izy e! Mandra-pahitako fika. Mandehana misintaka miakandrefana tsimoramora. Sady miresaha ihany amin'izay tsy aty amiko intsony ny masony. Ah! Madame Lalaina a! Tena marina anie izany tenin'ny inspektera lafatra teo izany e! Nisy naka an-keriny ny Tsiafoy tao alohan'ny nidirany tao anatin'ny bus aninkeo atoandro, vao avy nanenjika azy teo mihitsy izahay io. Ay koa dia lasa inspektera tampoka tao sahaza, nefa anie mbola tsisy adiny telo akory izay izy no mpandoko tamboho e! An? Sady amin'izay niova lafatra indray ity ny anarany fa tsy sahaza na Raklaude na Zwizan intsony. An, marina raha mba mifankahazo izany resatsika izany. Ary ahoana koa no nahafantaranareo ny anaran'ny zanako tampotampoka teo koa e? An? An, tena tsy izy intsony kosa angamba izao tontolo iainako izao ka. A, a, andraso aloha e! Ary nankaiza lafatra na tsy haiko anarana Ty teo? aoriananao ty ah! Zay fa voasintonako teo Avelao amin'ilay aho! vavatsana izy. Sahaza ihany ny anarako Ralaina, saingy inspecteur lafatra fotsiny ny fiantso ahy. Satria antsoina amin'ny nom de famille-ko aho rehefa any am-piasana. Andrialafatry ny aina sahaza Arthur mantsy no anarako feno e. Za fotsiny koa zatra miantso hoe inspecteur lafatra rehefa miresaka amin'olona e. Rehefa zay rolahy rery vao miantso ny anarany hoe sahaza a. Jere, tony ny sarin'i Mamy niresaka tamin'i Tsiafoy ka hatramin'ny nakany an-keriny azy. Ary toa tena. Andraso aloha ampiakaro kely ny luminosité-ny e. Zay. Io. Amin'ity sary iray ity an, hita tsara izy mitifitra anay avy aty aoriana. Dia io Tsiafoy, io akaikiny io. Tsiafoy? Fa, fa ahoana koa ary ny fomba nahitany an'i Tsiafoy e? An? Ary andao amin'izay aloha hiditra any anaty fiara tsika ka. Dia manazava azy rehetra aho rehefa avy eo. Efa nisy fotoana ihany koa izahay sy Tsiafoy nifankahita dia nifankafantatra teo. Ah là là, misaotra ny Tompo fa afa-doza tao ihany izy. Hay ve ka fifandrifian-javatra fotsiny ireny e. Ie. Dia noheveriko fa za mihitsy no adala. Aa kosa e. Normal kosa ianao madame Lalaina raha hiantso azy hoe matotoa. Elah daholo no nahatonga an'izany ko. Inona no idirako amin'izany e? Oay, zay fa mandeha ny signal an'ilay informaticien antsika. Zany e? Drais, ho tratra ao amin'izay io. Lalaina, avia anie ity jereo e! Fa inona ny ao? Ny trano nitondran'ireo an'i Tsafoy e! An? Enga anie ry Tompo mba tsy nofy izaho e! Enga anie mba tena velona tokoa ny zanako. Matokia ianao fa velona izy e! Mirado a! Antsoy daholo amin'izay ny ekipa rehetra. Lalaina, avy ety akaikiko ety ange ianao e! Io mitazatazana amin'ny varavarankely io tsy afoy. Ah? Jereo amin'ity jumelle ity e! Eo tokoa e! Tsy afoy. Ny zanako marina. Tena mbola velona. Tena misaotra anao Andriamanitra. Ary nankaiza tokoa Mamy tao? Iny tamin'ny manome gilasy an'i Tsefohy iny izy. Kay ve e? Tokony hanomboka amin'izay izany ity action ity ry Mirado a! Efa nasaina nihodidina ny trano aby ve ny ekipa rehetra e? Ie ie, miandry top sisa reo. Tsara. Dia aleo miditra tsimoramora fa hanahirana eo indray raha mandre an'ny lohan'ny hidirantsika eo izy a! Ny sécurité an'i Tsefohy foana aloha ny priorité a! Andao amin'izay! Ndao ary e! Andraso eto izay Lalaina. Eny ary e! Jesosy o! Ampio izay. Petite main, elle a cinq doigts. En voici deux, en voici trois. Le pouce, l'index, le majeur, l'annulaire et l'auriculaire. Bravo! Dia izay ihany eny, toa mbola tsy tonga mihitsy. Angaha ndry malahelo anay sahady e! Tsy tamana aty amin'i dada mihitsy ve? Ka hozy dada hoe tamy eo izy. Ie, nilaza izy fa hoe tamy eo foana ka. Mbola hihinana glace ve ndry? Mbola misy be dia be ao anaty frigo ao. Sa atao gâteau sy yaourt indray? Hum, te hatory be aho. Avia ary aty ampifoko rotsirotsian'i dada e. Aoh! Saona anie e! Manja kely ne zany zanak'i dada zany e! Aza mihetsika intsony elah! Basy tsara fana ty an-tanako ty a! Oay! Fa misy inona? Tsy afoy! Neny! Avelao moramora izy ho eny amin'ny reniny ry mamy a! Ndana amin'izay akia ry Tsiafoy mankany amin'i Neny fa efa tonga eo ihany izy a! Neny! Zanako! Etsy aloha fihiko mafy mihitsy ndry! Misaotra anao Tompo ô! Ary fa maninona eny no mitomany? Humm! Ranomasom-pifaliana akia io a! Oay! Ary fa manino dadanay tady ho tofirinareo amin'ny basy? Tsy maninona akia io Tsiafoy malalan'i Dada a! Any a! Ary toa notenenin'i Mamy an'i Tsiafoy hoe izy no rainy? Tamin'ny fomba ahoana ary no nahitany anay mianaka e? Ary aleo alaiko haingana amin'izay io basy an-tanan'ny naman'i Mirado io. Mety io izao no azo mora kokoa noho ny an'ny an-tanan'i Mirado. Mirado manko mahay miady be. Eh, oay! Ary mbola samy miady ihany ry Tily e! Inona ny ity? Aza miady dada sy tonton sahaza. Nareo nge samy tiako be daholo Mahatanjona e. ry mamy fa hitifitra a! Ry lanitra o! Eto mivoaka any aloha ilay zaza madame Lalaina. Andao hivoaka antsika ry Tsefoy a! Fa ahoana akia no nahalalan-dry an'i Sahaza? Ka tonton Sahaza ange le nanome ana 40 iny e! Angaha? Hay ve e! Jesosy ô! Iza izao no voan'izany basy izany? Dia izay ny zavatra nitranga tao ry Lalaina. Ny hamono tena kay ny tanjon'ny nakany an'ilay basy tety an-tanako kay. Mankanesa aty hono nareo ry Tsiafoy azafady fa hiresaka farapara aminareo Mamy a. Andriamanitra ô! Andao hono akia ry Tsiafoy tsika ho any a! Eo aloha ndry mitsangana ato aorianako ato ry Tsiafoy a! Lalaina. Ahoana izay ry Mamy? Lalaina. Andriamanitra ô! Tena vohendroa izany kibony havia izany marina. Mifona mifona akia za Lalaina Zaho vao tena tsapako ny hamamin'ny zanaka zany Nanenina tamin'ny nataoko aho Raha mba hendry ohatr'izay mba sambatra teo anilan-dry sy Tsiafoy Tsisy mahatsara ny manao ratsy koa ry zareo a! Ohatran'ny mba mampiadana amin'ny voalohany fotsiny saingy mahafaty hatoka be. Mirado a! Mifona lesy a! Eto koa aho dia mifona amin'lah fa fa tsy namono tena zany ny anabavin'lah fa za no namono azy dia avy eo mody nataoko hoe izy namono tena. An! Za ihany no nanosika azy hilatsaka tany anaty rano rano dia avy eo nopirateko ny compte mail-ny. Andray ry anabavy malalako. Za ihany no nandefa an'ilay hafatra tao amin'ny email iny hoe andeha hamono tena iny. Efa tao aoriana izy natosikako vao nandefa hafatra tamin'lah za. Mirado a! Mifona lesy a! Nanenina aho lesy a! Tena nanenina tanteraka aho! Rariny raha tsy hamela ahy ialahy fa nanenina fotsiny aho ary ho mariky ny fonako lesy dia ho lazaiko amin'lah daholo ny toerana rehetra fiasan'ny dadanay sy mamanay a! Dia ireo jiolahy miara-miasa aminy rehetra. Indrindra koa ny misy an'i Pierrot sy Daisy sy tadiavin'lah fatratra na efa any am-ponja mako ry dada sy mama dia mbola misy iraka ny any hafa hanohy an'ny asa ratsin'ireo. Ataovy serré koa ry mamy a! Tena marina izany Mirado a! Avia ho bitsibitsihako azy haingana fa miahy kely izany izany aiko izany. Misaotra fa voaray aby reto e. Zay, zay fa mbola mamerina fifonana aminareo. Mamela anao ary Mamy a! Satria mba mpanota tahaka anao ihany aho. Mba ho avelan'Andriamanitra koa ireo fahotako. Araka ilay vavaka nampianarin'ny Tompo hoe, Mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Zany ve ry Lalaina? Eny re. Mamelà ve nareo? Mamela anao re ah. Mamela anao aho. Zao vao hitako hoe hafa tokoa izany fiainana ao amin'i Kristy izany. Tsisy gidragidra sy feom-basy lava. Tena olon'Andriamanitra nareo. Misaotra. Tsy afoy avia manatona fa anao veloma amin'izay dada. Veloma ankia tsy afoy a. Fa fa ho aiza dada? Andeha ho any amin'i Jesosy ankizy ry tsy afoy a. Oay, ary toa feno rà be ny akanjony. Neny, fa maninona dada? Ao izay akia, avia aty amin'i Neny. Izy Rainay be fitia. Tsy mba mahafoy anay. Mahonena ery ny mahita an'ireto ray aman-dreny mama mitomany eto am-pandevenana azy ireto a! Za koa aza mba ontsan'ireo ihany na dia feno fankahalana an'ireo tanteraka aza. Hay ve ka olona mahay malahelo ihany zareo reto e! Rehefa nen'zareo ny maty. Aoka re e! Tsy nampoiziko mihitsy hoe hamela an'i Mamy ihany aho. Ary namela ny ray aman-dreny afaka hanatrika ny fandevenan-janany aty koa. Ka tena mampalahelo tokoa ange izy farany teo izay e! Izy ilay niova mihitsy koa no tena tampoka be tamiko. Ary nankaiza zaza? Lasa nitondra an'i Tsefoy nandehandeha any izy teo fa mitomany be tsy mety mangina mihitsy Tsefoy. Lehibe sahady ity tsy hahafoy kelinay. Efa handray 12 taona rahampitso. Miady ery sahaza hoe izy hono hi-organiser ny fetiny rahampitso fa mahita hevitra be dia be. Mifankatia kely ery izy mianaka. Manoatra ny ohatran'ireny tena mpianaka ireny izany mihitsy. Eh eh. Tanteraka ihany lahy ity ny faniriako. Manan-tokantrano sambatra aho ity ankehitriny. Sady anjakan'ny fitiavana ery ny tokantranonay telo mianaka. Sahaza. Tena isaorako be dia be Andriamanitra fa nataony nifanojo taminy foana aho. Notanterahiny ihany ny faniriako na dia tsy nangataka am-pahatsorana aza aho fa miaraka amin'ny fimonomononana maro isan-karazany. Nefa ange dia noho ny fahadisoako ihany no nahavanon-doza ahy e! Tsy ny asa no nataoko tsara mba hanampiako an'ireo ray aman-dreny fa dia nirendrarendra tamin'ny mamo fotsiny aho tamin'ireny. Niantsampy tamin'ny hazo tsy fantatra? Tsy mba nahay niandry tantana e! He! Ao fa manomboka izao aho Jesosy dia hangataka am-pahatsorana tsy misy famonomononana. Mamela tamin'ny fahadisoako rehetra ve ianao? Natolotra ho anao teo. Mamela anao aho. Nosoratan'i Andriamampionona Harena Sarobidy. Ireo nanome aina ny tantara, Niaina Mickaëla, Val, Daniel Gabin, Haja, niaraka tamin'i Katia. Hatsindrianantenaina ny tompon'andraikitra. Harena sarobidy no nandre feo.